Où les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Et quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand a pu penser à moi, que son cher Fils est devenu mon frère et que je suis l'héritier du grand roi. Alors mon cœur redit la nuit le jour que tu es bon, ô Dieu d'amour. Alors mon cœur redit la nuit le jour que tu es bon, ô Dieu d'amour. Quand mon Sauveur, éclatant de lumière, se lèvera de son trône éternel et que les sons des douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai dans son divin séjour. Rien n'est plus grand, Rien n'est plus grand non, rien que ton amour. Je redirai dans son divin séjour. Rien n'est plus grand que ton amour. isika fa manao ny sitraponao. Tsy miangona, tsy maditra fa manao ny sitraponao. Takasika hifidy omenao ahy. Tsy ho azoko ampitso ty akinina aminao. Koa tsy manahy aho fa ny ankohonako. Koa tsy manahy aho fa ny ankohonako. Zaza tsy mahambo tena fa miankina amin-dRay. Tsy mahery, tsy mpahery ary tsy manam-be. Ianao no Raiko tia, Raiko be fahari-po. Ianao no Raiko tia, Raiko be fahari-po. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho anio alakamisy faha-16 ny volana avril 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe ny Tompo satria mbola afaka miara-mivavaka toy izao isika amin'izao andro alina mangina izao. Dera ho an'ilay Andriamanitra Avo Indrindra haja ho Azy, satria tsisy toa an'ilay Andriamanitra tompointsika. Raha tsapanao ny fahalehibiazany amin'ny fiainantsika tsirairay avy dia mahatsiaro fahasambarana tokoa ianao. Tia antsika ny Tompo ary tonga eto isika hanantona Azy hibebaka Aminy satria araka ny hira amin'ny teny vazaha teo dia Andriamanitra mahery indrindra Izy, Andriamanitra lehibe indrindra ny Andriamanitra antsika ary tsisy toa Azy. Ho avy ny fotoana izay hisehoan'i Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra, ho avy ny fotoana hisandratan'ny Tompo hisehoany Ahitany ny maso rehetra Azy. Aleloia, aleloia. Ary tsy maintsy tonga ny fotoana izay hiavian'izany, ka tokony hiomana isika tsirairay avy, tompoko. Ny ran'ny teny gasy dia manambara ny amin'ny Tompo ô ovay ny foko. Aleloia. Ry havana mila antsika tena hoe mangataka amin'ny Tompo an, hanovany ny fontsika tsirairay avy, satria tsy mendrika isika. Zinona moa isika? Zinona moa isika? Mandalo ihany isika ety ambony tany ka tokony hangataka amin'ny Tompo hanavaozany ny fontsika tsirairay avy mba ho mendrika Azy mba hahaizantsika manatona Azy bebe kokoa. Ny tenin'Andriamanitra horaisintsika anio dia ao amin'ny Salamo. Io izany no teny tian'ny Fanahy Masina horaisintsika anio izany, Salamo faha-113 izany no henoko tanatin'ny fanahiko teo raha hanomboka hijery tenin'Andriamanitra aho. Fa alohan'izany aloha dia hivavaka aloha isika. Hivavaka isika alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra. Afaka omaninao sahady ny tenin'Andriamanitra eo anoloanao alohantsika handray ny tenin'Andriamanitra izany dia hivavaka aloha isika. Hivavaka tsika tompoko a. Hiantso hidera an'Andriamanitra. Eny efa nihira itsika teo, efa nare ny hira isika teo a. Fa zao tsika dia tena hoe hivavaka, hanandratra ny feontsika amin'ny Raintsika, hankalaza Azy, hanaja Azy ary hanasa Azy. hanatrika antsika amin'izao fotoana izao. Na aiza na aiza misy anao dia tsory ny Tompo Jesosy hanatona anao ihany koa ary io ka tena hoe amin'ny fanahy no ivavahantsika mba hihaonantsika amin'ny asan-drato Jesosy Tompontsika satria izay no hahatongavantsika eto Tompoko a, hiomana isika hihaona Aminy ary hiomana antsika hiditra ao amin'ny toerana masina ao an-danitra ny fanahintsika. Manàna finoana Tompoko, ataovy ny vavakanao alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra dia hivavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra mankasitraka Anao. Zinona moa izay Tompo ô nefa ny mbola notiavinao ihany. Tompo malala ô efa samy mpanompa efa samy mpanota avokoa izay tsirairay avy izay asan'ny tananao, tsy mendrika akory izahay Jesosy a nefa ny mbola natolotrao ny ainao teo ambony hazo fijaliana mba ho avotra noho ny fahotanay. Misaotra Ray malala ô satria Andriamanitra velona ny Andriamanitra Tomponay. Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao ary tsy misy toa Anao. Ray malala ô tonga eto izahay hanatrika indray Anao Jesosy ô hiantso Anao, hidera Anao, hankalaza Anao ary koa hangataka fifonana Aminao ny amin'ny tsy fahatanterahanay tsirairay avy. Jesosy Tompo ô Ianao no Andriamanitra velona, Ianao no Andriamanitra marina, Ianao no Andriamanitra mahitsy ary tsy misy hafa fa Ianao irery ihany. Ka mangataka ny hery avy Aminao aho Jesosy ô, ok Ianao hanatrika anay tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao Tompo ô, dia mangataka ny fanatrehanao. Tompo malala ô, ka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy, ô ka ny ranao handrakotra ny ankohonanay tsirairay avy, ô ka ny ranao, ô ka ny ranao koa Jesosy handravarava ny asan'ny fahavalo rehetra. Mangataka Anao izay Fanahy Masina hameno anay tsirairay avy, ô ka ny Fanahy Masina Jesosy hameno anay tsirairay avy, ary koa hiasa ny anay tsirairay avy. Ka raisinay ny hery sy ny fahefana Jesosy hahandroanay ny asan'ny fahavalo rehetra, ka ny ranao Tompo avy any Nazareta no andidiako sy androako ny asa matin'i satana rehetra, ny devoly mpandrebireby rehetra dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy ary atsipy an-dava-kely izany, miala ny devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny asan'Andriamanitra, fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana nareo, miala ny devoly mpanelingela rehetra, mpanampitsofina rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta, vavaky ny helo, place-nareo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala ianareo, miala ny devoly mpanampina maso rehetra, tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra sy tsy ankatoavana an'Andriamanitra dia fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy ndavaky ny helo ny place-nareo, miala ny devoly manampin-tsaina rehetra izay tsy alalana ny tenin'Andriamanitra, tsy ahafantarana ny tenin'Andriamanitra dia miala ianareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ongotana amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy an-davaky helo, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, miala ny asa matin'i Satana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, entina eto anareo, andravaka eo place-nareo, Satana any place-nareo, miala koa ny devolin'i Jezebela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manakina efa resy ianareo, miala ianareo, miala koa devoly zava-drano, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny place-nareo, entina eto anareo, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala anareo ny fanahy mpamitaka rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy mpandrebireby rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, andavakely ny place-nareo, ny fanafihan'ny fahavalo rehetra any ambadibadika any, ny vava ratsy rehetra, ny ozona, tsisy akasika anay izany fa ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, miala devoly mifampitahorana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny hery ny place-nareo, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly mitahotra, devoly ratsy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala ny devoly mpandravarava rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala devoly mpamosavy izay manafika miala ny écran, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, ndavaky ny hery ny place-nareo, miala ny devoly fitenenan-dratsy rehetra, ny fanahy ratsy rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy irahana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery anao, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, miala devoly ny accident, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala koa amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tokantranonay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala ianareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manan-kery, efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly aloka fahafatesana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Ravaky ny helony devoly akadrakisanay fa resy nareo dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, afatotra amin'ny Jesosy, ny fanahy fanompoan-tsampy rehetra dorana amin'ny ran'i Jesosy, afatotra amin'ny Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny ankohonanay, afatotra amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana nareo fa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, entiko nareo, entiko nareo satana any place reo, miala devoly dragona, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tokantranonay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny asan'Andriamanitra fa resy nareo. Ravaravana ny rà Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, ka rakofy amin'ny rànao Jesosy mangataha ny rà Jesosy handrakotra anao sy ny ankohonanao, mangataka ny rànao Jesosy handrakotra anay sy ny ankohonanay, rànao Jesosy no angatanay Tompo handrakotra an'izao toerana izao, handrakotra anay Tompo ny rànao Jesosy a, ny rà masinao Tompo no ilainay ka rakofy amin'ny rànao Jesosy izay tsirairay avy, rakofy amin'ny rànao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy, rakofy amin'ny rànao Jesosy ny asanao, mila anao izay Tompo malala satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Ka misaotra Jesosy misandratra Jesosy a, aoka ny Fanahy Masinao no hiasa eto, aoka ny Fanahy Masinao no hampiteny ahy eto, fa izaho kosa dia hanetry tena ambany dia ambany ka mitenena Fanahy Masina ampianaro izay, amboary izay, avao izay Fanahy Masina ô, ampahirato ny masom-pananay tsirairay avy satria Ianao no Andriamanitra velona sy mahery ka misaotra Jesosy misaotra Fanahy Masina, Aleloia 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 Amen. Ry hava-malala amin'ny Tompo. Ny Tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika anio, araka ny nambarako teo, dia ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo 113. Ny Salamo dia tononkalo ary koa hira izany ary vavaka ihany koa izany, dia tsy atao hoe toko fa atao izany hoe fa. Salamo 113, andraso aloha alako ny chargeur azafady. Salamo 113 izany no tonga amintsika anio satria izay izany heno fanahiko teo tamin'izako na nieritreritra teny izay hoentina amin'izao andro alina izao izany. Salamo 113 dia hovakintsika izany io hoentintsika amin'ny vavaka amin'izao andro alina izao. Na koa mety atoandro no hainoanao ny fotoam-bavaka eto na koa hariva na maraina dia io izany no teny nomeny Fanahy Masina antsika izany. Salamo 113. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Andininy voalohany. Aleloia! Miderà ianareo mpanompon'ny Tompo. Miderà ny anaran'ny Tompo. Isaorana anie ny anaran'ny Tompo, hatramin'izao ka ho mandrakizay, hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehiny, filetehany. Dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo. Ambonin'ny lanitra ny voninahiny. Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika, izay mipetraka any amin'ny avo, nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany? Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy, ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny zezika, mba hametraka azy ho naman'ny mpanapaka, dia ny mpanapaka eo amin'ny olony. Mampitoetra an-trano ny momba izy, fa mahatonga azy ho reni-jaza mifaly. Amen. Aleloia. Io izany tompoko a ny tenin'Andriamanitra izay tonga izany amintsika anio. Eto ny titre dia manambara sahady hoe mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Amen. Ny Tompo Andriamanitsika izany dia mampifamadika ny toe-javatra. Aleloia. Mampifamadika ny toe-javatra. Tsy haiko hoe inona ny amin'ny fiainanao. Enao no mahafantatra fa zako tsy malala ny momba ny amin'ny fiainanao. Eto ny tenin'Andriamanitra, ny titre dia manambara hoe mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Inona ny zavatra mampiasa loha anao? Inona no zavatra amin'ny fiainanao ka mety hoe mampieritreritra anao? Ianao no mahafantatra ny momba ny fiainanao, za tsy mahafantatra. Fa eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Amen. Ry havana mila antsika faly ao amin'ny Tompo satria raha ohatra ka tsapanao hoe goavana ny olana eo amin'ny fiainanao dia mila tsika. manam-pinoana fa ny Tompo Andriamanitra mampifamadika ny olana ho lasa tsy olana intsony. Amen, manaova amen. Satria izay zavatra mandalo eo amin'ny fiainantsika dia entin'ny Tompo hanamboarany antsika ary koa hahasoa antsika, na inona na inona io. Izay no mahatonga ny teny eto hoe, ny titre hoe Mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Amen. Ry havana, ok itsika hahery ao amin'ny Tompo. Ok itsika tena hoe hijoro tsara satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia tena be fitiavana. Andininy voalohany aho raisintsika ny teny. Aleloia, miderà ianareo mpanompon'ny Tompo. Miderà ny anaran'ny Tompo. Amen. Ry havana, isika izany dia tokony hidera foana ny anaran'ny Tompo isika. Na inona na inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika. Mazava be ny teny hoe Aleloia. Aleloia. Ny Aleloia dia hoe voninahitra ho an'Andriamanitra. Aleloia. Miderà ianareo mpanompon'ny Tompo. Raha mahatsapa anao hoe mpanompon'Andriamanitra ankehitriny dia aokintsika hidera an'Andriamanitra. Raha mahatsapa ianao mpanompony dia aokintsika hidera an'Andriamanitra. Satria itsika dia mpanompon'Andriamanitra, ny anjely koa mpanompon'Andriamanitra, ka tokony isika tena hoe hidera an'Andriamanitra izany isika na inona na inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika. Dia mbola miteny ny tenin'Andriamanitra hoe miderà ny anaran'ny Tompo. Aleloia. Ny anaran'ny Tompo mihitsy no ilaina deraintsika. Aleloia. Andininy faharoa, Isaorana anie ny anaran'ny Tompo, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Aleloia. Ny Tompo Andriamanitra antsika irery ihany no tokony hisaorantsika. Tokony hisaorantsika ny Tompo Andriamanitra antsika satria Izy irery ihany no hatramin'ny fiandohana hatramin'ny fahagola sy ankehitriny ary ho mandrakizay. Tsy miova ny Andriamanitra antsika. Ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra tsy miova, Andriamanitra hatramin'ny fahagola, Andriamanitra tsy misy fetra ary tsy azo refesina ny fahalehibeazan'Andriamanitra. Ka tokony hisaotra an'Andriamanitra foana isika, tokony hisaotra ny anaran'ny Tompo foana isika hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Na inona na inona tompoko miantra amin'ny fiainanao, na inona inona tompoko miantra amin'ny fiainako, tompoko miantra amin'ny fiainako koa dia tokony hisaotra ny Tompo foana koa aho, ianao koa toy izany tokony hisaotra ny Tompo foana koa ianao, satria isika dia mandalo ihany ety, isika dia mandalo ihany ety ka tokony hisaorantsika ny Tompo foana zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia mangataka ny famindram-pony isika. Andininy fahatelo, Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia ho deraina anie ny anaran'ny Tompo. Amen. Hitanareo izany? Hatramin'ny fiposahan'ny masoandro, izany hoe vao mihiratra ny masontsika izany. Rehefa mihiratra ny masontsika dia mety misy mifoha aloha alohan'ny masoandro miposaka. Maro ny olona mifoha alohan'ny masoandro miposaka. Dia mety Vao posaka ny masoandro dia tokony hidera ny Tompo foana isika. Izany hoe ny tena izy dia rehefa matory amin'ny alina isika dia mifoha isika dia ny masoandro miposaka. Dia tokony hidera an'Andriamanitra foana, izany hoe tokony tsy hisy fetra mihitsy izany, tsy hisy fetra mihitsy izany dia tokony hoderaina foana izany ny Tompo Andriamanitra antsika. Vao mihiratra ny masontsika Ary koa mandra-patorintsika tokony hoe hidera an'Andriamanitra foana isika. Aleloia. Izay ilay Andriamanitra antsika satria Andriamanitra lehibe indrindra no Andriamanitra tompointsika. Ary Izy no mihazona izao rehetra izao satria Izy no manome ny masoandro, Izy no manome antsika ny volana, Izy no manome ny fahazavana rehetra izay mbola ahafahantsika miaina toy izao. Na ny rivotra iainantsika ara Izy no mihazona izao rehetra izao. Amen. Dia tokony hisaorantsika foana Izy raha mbola velon'aina isika. Amen. Raha mbola velon'aina isika. Andininy fahatelo ilay hoe hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany dia hoderaina anie ny anaran'ny Tompo. Amen. Tokony hoderaintsika foana Izy. Andininy fahefatra. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo. Ambonin'ny lanitra ny voninahiny. Amen. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo. Avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo. Ambonin'ny lanitra ny voninahiny. Amen. Izay ilay Andriamanitry ny Andriamanitry ny nofo rehetra. Avo ambonin'ny firenena rehetra Izy. Hitantsika tsara zavatra miseho eran-tany ankehitriny. Hitantsika zavatra miseho eran-tany ankehitriny. Mbola avo ambonin'ny firenena rehetra izay hitantsika amin'ny tany iainantsika ety ny Tompo Andriamanitra. Jerevo ny guerre etsy sy eroa, jerevo ny fitaovam-piadiana ampiasain'olona etsy sy eroa fa ny Tompo Andriamanitra dia mbola avo ambonin'ny firenena rehetra, ambonin'ny zavatra rehetra. Ny fahaizan'ny zanak'olombelona dia ny Tompo no manome saina ny olona tsirairay avy. Izy no manome saina mba hahaizan'olona manao an'ireny. Nefany ampiasain'ny zanak'olombelona amin'ny faharatsiana izany fahalehibiazana omen'ny Tompo amin'ny saina fahendrena mahay zavatra izany dia mampalahelo satria ny fahendrena omen'ny Tompo ny olona izay manao fitaovana entina miady sy hanapotehana izao tontolo izao dia ny Tompo nefa no manome izany. Mazava tsara satria hoe avo ambonin'ny firenena rehetra ny Tompo. Dia ny olombelona dia maro ny olona manimba ity tany iainantsika ity. Andininy fahadimy, Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika, izay mipetraka any amin'ny avo? Amen. Iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika, izay mipetraka any amin'ny avo? Tsisy tahaka ny Tompo Andriamanitra antsika, tsy misy, tsisy tahaka ny Tompo Andriamanitra antsika, Izy no mipetraka any amin'ny avo, Izy ny any amin'ny avo indrindra. Andriamanitra ny ambony ny Andriamanitra rehetra, ny Andriamanitra zanak'olombelona, ny Andriamanitry ny olona, eo ny statut sy ny fomba fivavahana hafa dia zavatra tsy Andriamanitra izany fa ny Andriamanitra tokana dia Andriamanitra any an-danitra, iza no tahaka ny Tompo Andriamanitsika izay mipetraka any amin'ny avo, Izy mipetraka any amin'ny avo indrindra, Izy ny ambony indrindra. Ny Andriamanitra, Andriamanitra lehibe indrindra dia any amin'ny avo indrindra no toerana ipetrahany. Andininy fahenina, Nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany. Aleloia! Nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany. Andriamanitra izany miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany. Raha raisintsika ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara izany. Andriamanitra dia mipetraka any amin'ny avo indrindra, any amin'ny avo indrindra. Nefa ny Izy miondrika mijery ny any an-danitra aloha, eny amin'ny lanitra eny ambony eny, sy ny ety an-tany izay iainantsika ety. Izy izany miondrika mijery ny ety an-tany izay iainantsika ety. Mahita antsika izany ny Tompo Andriamanitra antsika amin'izao ora sy fotoana izao. Andininy fahafito. Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy, ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny zezika. Amen, Aleloia. Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy. Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka Izy. Malahelo ve ianao ankehitriny? Raha malahelo ianao ankehitriny dia ny Tompo Andriamanitra manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka. Izy izany no miaro, Izy izany no mikarakara. Tsisy olon-kafa afaka mikarakara ny malahelo fa ny Tompo Andriamanitra, Izy no manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka. Ary manandratra ny mahantra ho afaka eo amin'ny ho afaka eo amin'ny zezika. Amen. Izany hoe Izy mihitsy ihany koa no mikarakara ny mahantra. Izy no mikarakara ny mahantra ho afaka amin'ny zezika. Aleloia. Izany hoe raha ohatra ka tsy manana ianao, ohatra ka mahantra ianao ka matoky ny Tompo ianao, Izy no hikarakara anao. Eo koa ny amin'ny mahantra ara-panahy. Mahantra ara-panahy, mahantra ara-nofo, rehefa ao amin'ny Tompo isika, ny Tompo no mikarakara antsika. Izy no mikarakara antsika. Andininy fahavalo. Mba hametraka azy ho naman'ny mpanapaka, dia ny mpanapaka eo amin'ny olony. Amen. Apetraky ny Tompo mihitsy ange ny malahelo sy ny mahantra eto amin'izao tontolo izao ho naman'ny mpanapaka e. Ho naman'ny mpanapaka. Alaivo sary an-tsaina ny zavatra miseho. Fa ny Tompo Andriamanitra antsika manandratra izany Izy ny kely indrindra. Manandratra Izy izay malahelo. Manandratra Izy izay mahantra. rehefa tena ao amin'Azy isika. Dia ny mpanapaka eo amin'ny olony. Apetra mihitsy anie ho namany mpanapaka dia ny mpanapaka eo amin'ny olony. Andininy fahasivy farany. Mampitoetra an-trano ny momba Izy, fa mahatonga azy ho renin-jaza mifaly. Amen. Aleloia. Aleloia ny faran'ny teny eto. Mampitoetra Mampitoetra an-trano ny momba Izy fa mahatonga azy ho renin-jaza mifaly. Amen. Ry havana, jereo fotsiny i Saraha vadin'i Abrahama. I Saraha dia nahazo zaza, ary izy no renin'ny maro. Dia tokony ho tsapantsika tsara fa n'inon'inona problème antsika. dia ny Tompo no mamaha ny problème rehetra. Ny Tompo Andriamanitra antsika, Izy dia mikarakara antsika zanany. Manàna finoana tompoko satria tia antsika ny Tompo Andriamanitra antsika. Ry havana izay ny tenin'Andriamanitra anio a, hivavaka isika, hivavaka antsika, hisaorantsika an'Andriamanitra satria fisaoran'Andriamanitra ny betsaka amin'ny teny. Hisaotra Azy isika, hidera an'Andriamanitra isika noho ny fitiavany antsika ary koa ny fitantanany antsika satria Andriamanitra velona ny Andriamanitra Tompontsika ka tokony hidera Azy mandrakariva isika amin'ny fiainantsika. Aoka antsika tena hahatsapa mihitsy ny fitiavan'ny Tompo antsika mba Ho mendrika anatrehan'ny Tompo isika. Andohalika isika Tompo raha afaka mandohalika ianao an, dia hivavaka isika hisaotra ny Tompo, hankalaza Azy, hidera Azy an, amin'izao andro alina izao an, ary koa hitondra am-bavaka ny hafa ihany koa isika Tompoko. Ndao ary tsika Tompoko hivavaka. Ary hingataka koa fifonana amin'ny Tompo an, raha mahatsapa isika hoe an, Indraindray hoe tsy mendrika anatrehan'i Jesosy an, dia mila antsika mifona mihina Azy foana, mangataka ny famindram-pony mba hamindrany fo amintsika tsirairay avy. Mandohalika isika Tompo, ho an'izay afaka mandohalika. Vavaka isika Tompo. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay Jesosy, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Misaotra ny amin'ny teny nomenao anay teo Tompo ô, satria tsara indrindra Ianao, ary tsy misy toa Anao. Misaotra Jesosy satria Ianao tokoa no niavian'ny zavatra rehetra, Ianao no Tompon'ny zavatra rehetra, ary Ianao dia miaro anay sy mikarakara anay zanakao Ianao na andro na alina Jesosy o, dia eo foana Ianao. Ianao rery ihany no mendrika deraina, Ianao rery ihany no mendrika kalazaina, Ianao rery ihany no mendrika isaorana. Ka misaotra Ray. Misaotra ny amin'ny tombon'andro mbola nomenao anay. Misaotra ny amin'ny nanomezanao anay ny masoandro, eny, ho fahazavana anay ety ambonin'ny tany. Misaotra ny amin'ny kintana sy ny volana, ho fahazavana ny alina. Misaotra Ray ny amin'ny rivotra ahafahanay mbola miaina, ahafahanay mbola miaina Tompo ô misaotra. Misaotra Anao ny amin'ny tenanay tsirairay avy. Mbola velon'aina. Jesosy ô mamindrà fo aminay amin'ny asa ny tananao satria tsy mendrika izahay. Misaotra amin'ny teninao izay tonga taminay anio satria teny mampahery anay izany. Ianao irery ihany no mendrika deraina sy ankalazaina ka misaotra anao izay, manaja anao izay. Eny, ambony indrindra ianao, ambonin'ny firenena rehetra ianao ary tsisy toa anao. Indreto izay Tompo ô mangataka fifonana aminao, mangataka famindrampo aminao satria tsy mendrika izay. Ifonanay aminao ny toetranay rehetra tsirairay avy nandritry ny tontolon'andro izay niainanay izay zavatra tsy nety teo anatrehanao. Mifona Jesosy a satria mpanota tsy mendrika izay. Mifona Tompo ô satria be fiherikerehana izahay. Mamelà ny helokay Anao. Mamindrà fo aminay. Sasao amin'ny rànao izay Tompo malala ô, satria ny rànao Jesosy no afaka manadio anay ho afaka amin'ny tsy famahiana rehetra. Jesosy Tompo ô, Ianao ilay Yeshua Mashiah. Mangataka ny famindramponao, mangataka aminao Jesosy a, sasao amin'ny rànao izay tsirairay avy. Aoka izay tena hifantoka tsara Tompo ô amin'ny fanarahana Anao. Aoka izay Tompo ô tena ho mendrika tokoa ho tafiditra any lanitra Jesosy a rehefa tonga ny fotoana hialana ety. Tompo malala ô mamindrà fo aminay tsirairay avy Ianao. Izay zanakao tsirairay avy manatrika eto, mamindrà fo Ianao amin'ny tsirairay avy satria Ianao no Andriamanitra ambonin'ny andriamanitra rehetra. Ianao no Andriamanitra Tomponay. Sasao ny fisainanay, sasao ny sainay Tompo amin'ny ranao soa. Avaozy izahay Tompo ô. Diovy koa ny fenonay rehetra ny sofinay. Diovy koa ny masonay, ny vavanay, ny momba anay manotolo Jesosy ô, ny tananay, ny tongotray. Diovy ny taovanay Jesosy amin'ny ranao soa. Mila Anao izahay. Tompo malala ô, sasao amin'ny ranao izay Jesosy a satria tsy mendrika izahay. Enao dia ho avy tsara Ianao Jesosy a, ho avy tsara ny tany Ianao, ka mangataka ny famindramponao, mangataka ny famindramponao, sasao amin'ny ranao izay tsirairay avy. Diovy izay Tompo ô, mba tsy ho voatsara miaraka amin'ny ratsy fanahy Jesosy a. Fa diovy izay Tompo mba ho mendrika eo anatrehanao. Sasao amin'ny ranao Jesosy izay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao Jesosy izay tsirairay avy Jesosy a. Aoka ny ranao Tompo sotroinay hanadio ny taovanay manontolo, hanadio ny tenanay manontolo Jesosy a. Any amin'ny lalan-dranay any Jesosy, dory amin'ny ranao Jesosy izay rehetra tsy anao Tompo ô. Ny loharanoko rehetra Jesosy dia aoka Anao handoro izany amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny taovanay, ny tenanay manontolo. Diovy amin'ny ranao Jesosy a. Ny aretina tady hiforona Jesosy aoka Anao handoro izany amin'ny ranao soa. Jesosy Tompo ô, diovy amin'ny ranao izay tsirairay avy. Ny ankohonanay koa Jesosy a. Ny havanay Jesosy a. Tompo ô, Ianao Jesosy no Mpanasitrana, Ianao Jesosy no Mpanadio. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy amin'ny ankohonanay. Mamindrà fo Jesosy amin'ny olonao tsirairay avy eran-tany. Mibebaka izay Tompo ao an-zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy Ianao no Andriamanitra mpanafaka. Ianao no ambonin'ny firenena rehetra. Ianao ilay Andriamanitra mipetraka any amin'ny avo Jesosy o. Ianao izany. Eny Tompo malala o, efa Ianao miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany. Jesosy Tompo ô, aoka Ianao hamindra fo aminay. Aoka Ianao hamela ny helokay Jesosy a. Mamindrà fo amin'ny ankohonanay tsirairay avy. Mamindrà fo amin'ny tenanay tsirairay avy. Mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Mifona izay Tompo ô, mifona izay Tompo amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy malala ô, mibebaka kosa Jesosy amin'ireo izay tsy mbola zanakao Jesosy a. Amin'ireo izay tsy mahafantatra Anao, na koa Tompo ireo mahafantatra Anao Jesosy fa tsy mankatò Anao. Mifona ho an'izy ireny izay Jesosy malala ô. Aoka Ianao Jesosy hanamboatra, hikasika an'izy ireny Tompo ô mba hanantona Anao, satria Andriamanitra be famindram-po Ianao, Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy ô, mangataka ny famindram-ponao satria Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Jesosy Tompo ô, mivavaka izahay ho an'ny tany, mivavaka izahay ho an'ny tany Jesosy ô, Tompo ô ny zavatra miseho eran-tany amin'ny guerre etsy sy eroa. Jesosy ô vonjeo Jesosy ny olonao, vonjeo Jesosy ny zanakao Tompo anatin'ny guerre, mangataka ny famindramponao Jesosy an, mamelà heloka Jesosy an, ho an'ny zanakao tsirairay avy, Jesosy Tompo ô Enao no andraindray ny tany, Enao no andraindray ny tany Jesosy an, ka mamindrà fo amin'ny tany Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy amin'ny asan'ny tananao, satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ary tsisy toa Anao. Tompo malala ô ny titre ny teny Jesosy dia hoe mampifamadika ny toe-javatra ny Tompo. Jesosy ô ny fiainanay Jesosy dia fantatrao ny fiainanay tsirairay avy. Ianao Jesosy dia mampifamadika ny toe-javatra Jesosy a. Ka mivavaka aho Tompo ô ho an'ny zanakao tsirairay avy izay misy problème Jesosy a. Ok Ianao hamaha ny olany tsirairay avy Jesosy a. Izay mangataka famindram-po avy Aminao. Tompo malala ô izay manana problème Jesosy a dia entiko eo anatrehanao. Aoka Ianao Tompo hamaha ny olan'ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra hamaha ny olan'ny tsirairay avy Jesosy satria Ianao no mpamela heloka. Ianao Tompo ô no mahay mampifamadika ny toe-javatra Jesosy ô. Tompo malala ô, avoty ny asan'ny tananao, mamalia vavaka ny asan'ny tananao Jesosy a, satria tsy mahavita tena izay Tompo raha misaraka aminao. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Non'Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toa Anao. Tompo malala ô ho any amin'ny iza moa izay raha tsy ho any Aminao, ho any Aminao irery ihany izahay. Jesosy Tompo ô, mangataka ny Fanahy Masinao, aoka Ianao Fanahy Masina hameno anay tsirairay avy, aoka Ianao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy, mangataka Aminao Fanahy Masina ô, hameno ny tokantranonay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno ny fianakavianay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno ny ankohonanay tsirairay avy. Miasà Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanamboatra ny tsirairay avy. Aoka Ianao hikasika ny tsirairay avy. Mitondra eo anatrehanao izay Fanahy Masina ô ireo izay tsy salama. Maro ny olona marary Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanasitrana. Hikasika ny loharanoko entina rehetra, Ianao ny dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanasitrana izay marary Fanahy Masina ô, mety misy any amin'ny hopitaly, mety misy any maison de repos, Mety misy any an-tokantranony ihany. Eny, misy any an-tokantranony ihany koa anao hiditra an-tsehatra Fanahy Masina ô, sitrano amin'ny afonao, sitrano amin'ny afonao izay tsy salama Fanahy Masina ô, aoka ianao hikasika, aoka ianao hikasika ny loharanoko entina rehetra, aoka ianao hanasitrana, aoka ny afonao, ny afonao, ny afonao hanasitrana izay tsy salama Fanahy Masina ô, aoka ianao hanafaka, aoka ianao hanafaka ny fatopatotra rehetra amin'izay voafatotra koa Fanahy Masina ô, izay mangataka aminao, aoka ianao hiditra an-tsehatra Fanahy Masina ô, hanadio, hanavao izay mangataka famindram-po avy aminao, mangataka ny famindram-po avy aminao, ianao ilay Fanahin'ny Ray, Ianao ilay afo mandevona, Ianao ilay Fanahin'ny Ray, ok Ianao hameno anay Fanahy Masina, ok Ianao hameno anay Fanahy Masina, fenoy anao izay, fenoy anao izay Fanahy Masina ô, izay isam-batan'olona, ok Ianao hameno anay Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao izay, ny afonao Fanahy Masina no ilainay, mila Anao izay Fanahy Masina ô, ok Ianao hameno anay, ok Ianao hanavao anay, Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona eo anoloan'ny Ray. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona eo anoloan'ny Ray ka fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Ka misaotra Anao Fanahy Masina, misaotra Anao Fanahy Masina, misaotra Anao Yeshua, misaotra Anao Ray malala ô. Ianao no lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Misaotra Anao izay Jesosy a! Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao irery ihany. Ianao ilay Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka. Ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Anao Jesosy a! Misandrata Ianao, misandrata ambonin'ny Andriamanitra rehetra satria Andriamanitra avo indrindra Ianao. Misandrata Ray ô, Ianao no Andriamanitra Tomponay, Ianao ilay Adonai, Ianao irery ihany ilay Masina sy Mahery, Ianao ilay Elohim, ka misaotra Anao Ray malala ô. Mendrika deraina Ianao, mendrika kalazaina Ianao ka mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao Jesosy a. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy. Ho any Aminao irery ihany. Ka misaotra Anao Ray, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao. Manome voninahitra Anao. Mendrika ho deraina Ianao, mendrika ho deraina Ianao. Fa misandrata Ray, apetrakay ao Aminao izao andro alina mangina izao. Apetraka ao Aminao izao andro alina mangina izao, mangataka torimaso mamy izay Jesosy ô, ho an'izay mbola hatory, rakofy eo ambanin'ny tana-maherinao, ary tano fa tsy mahatana Anao. Tompo malala ô, ho an'ireo olona izay handeha hiasa kosa Jesosy dia ao koa no hiaro an'izy ireny, izy ireny tsirairay avy Jesosy a. Mangataka ny anjelinao Hiaro anay tsirairay avy, hiaro zanakao eran-tany Tompo ô, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Anao Jesosy, midera Anao Jesosy a, satria mendrika Ianao ho deraina. Mendrika ho deraina Ianao ka mankasitraka Tompo ô, ny voninahitra ho Anao irery ihany. Ny voninahitra ho Anao irery ihany hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Tompo ô, misaotra Tompo ô, amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay izao vavaka izao. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Aleloia, aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio, isaorantsika lehibe ny Tompo. Dia ny manaraka an'izay an, misy fiovana kely izany ny ora. Izany hoe amin'izao andro hiditra amin'ny été izao isika izany an, dia ovaintsika kely izany ny ora fotoam-bavaka eto. Indraindray atomboko amin'ny sivy sasany aty Eropa izany. Izany hoe amin'ny folo sasany any Madagasikara izany an. Dia Entre an'io zany no atomboko zany ny fotoam-bavaka zany amin'ny sivy sasany aty Eropa na amin'ny folo aty Eropa zany no fotoam-bavaka zany manomboka amin'izao andro manomboka ny talata sy amin'ny talata ho avy izao zany dia talata sy ny alakamisy dia manomboka eo amin'ny neuf heures trente eo eo zany alina, izany hoe amin'ny folo sasany any Madagasikara izany no manomboka izany fotoam-bavaka eto an, na koa izany an amin'ny folo aty amintsika na amin'ny folo aty amintsika na amin'ny folo latsaka aty amintsika izany an, fa amin'ny 11 latsaka any Madagasikara izany izay anaovantsika anazy an, amin'ny manomboka amin'ny talata izany. Dia mahereza daholo tompoko an, dia samia tahin'ny Tompo daholo isika tsirairay avy. Amen! Veloma tompoko!